Iny vavoaram-panatanjahantena koa no mitondrantsika mankany amin'ny famitinana fohifohy ireo lohateny misongadina ao anatin'ny gazety soa hivoaka amin'ny rampitso satria tokoa dia alakamisy ny andro rampitso ny gazety soa izany no hivoaka paikady madinidinika toro hevitra samihafa izay no aroso amintsika ao amin'ny rampitso dimy taona izao no niarako taminao Nyaradi, fagati, fabita danatin fandao. Ni toki ni famsa haina. Larana fa enina ambe efapolo sy efajato amin'ny gazety soa no hivoaka manomboka rampitso toy ny mahazatra dia misy antrano ny lamody hoentiny antsika andriambavilanitra ka ny lamody eny amorontsiraka nomeny laka bebe koa ho an'izay rampitso izay mbola eo amin'izay tontolo ny lamody izay ihany fa ho amin'ny andro mangasika indray kosa dia ny akanjoba miaraka amin'ny kôly roule izany indray kosa no entin'ny gazety amintsika ampahafantary ny gazety isoa amintsika ihany koa fa tsy afaka hifamoivoy ao Paris intsony ny fiarakodia efa antitra resaka fahasalamana nahoana ny tokony hitomany ny zaza raha voateraka vakio ny gazety dia ho fantatra ao ny andininy dimy ny mahakasika amin'izay iza ny mesona mafy ny lehilahy sa ny vehivavy fanontaniana apetraky ny gazety io ary misy valiny ihany koa ho hitantsika ao anatiny firenena mampiasa ny teny frantsay anankiray dia i Mayotte no hoentin'ny gazety soa amintsika rampitso ho antsika mpisotro toaka kosa dia any koreany dia ampahafantarin'ny gazety soa amintsika fa misy ny glasy iadiana amin'ny makafoka ao amin'ny pejy fahavalo no ahitantsika amin'izay ho amin'ity gazety hivoaka manomboka rampitso ity santsonany amin'ny lahatsoratra hoentina aminao ihany ireo fa mbola maro dia maro ny lahatsoratra hoentin'ny gazety soa amintsika rampitso azadinoana ary makany anjara gazetinao diny rampitso eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ankasitrana ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka ny fampahalalam-ba vao teto amin'ny fitilavitra matv ny famitinana fohifohy ny lohateny hosongadina atao anatin'ny gazety soa iny ihany koa no ametrahna ny veloma ho andrapitafa ho amin'ny rampitso indray veloma ary tompoko art vivre et entreprendre en toute sérénité anolotanao tomo ny vaovao